Saika nahitana mpitandro filaminana avokoa ireo toerana rehetra manodidina ny renivohitra androany ho fiarovana indrindra ny mety ho fiaharam-pefy sy ho fitandrona ny filaminana nandritra ity andro lehibe fankalazana ny fahatsiarovana ny mahery-fo malagasy ity. Analakely, Ambojatovo, Mozole, Anosy nahitana mpitandro filaminana avokoa ny antsona tamin'ny toerana maro teto an-drenivohitra. Ho fitandrona ny filaminana no anton'izany. Mahery ny 700 ireo zandary niasa tamin'ity androany ity teto an-drenivohitra raha nambarany Jeneraly Florent Rakotomahanina ankoatra ireo polisy sy miaramilina. Tsy ekena kosa ny endrika mety hitarika amin'ny fanakorontanana raha nambarany tompon'andraikitra voalohany Emo Faratrany. Ny androany fankalazana iny moa zany fahatsiarovana ny mahery-fo ny firenena ka tokony anatin'ny filaminana zany. Tsy hoe ekena mihitsy hoe hisy olona ilahatra ka nakorotana fa zay manatra voninkazo dia manatra voninkazo. Zay. Fa tsy ekena hoe ilahatra dia iorakoraka dia anao zao tsy manaiky an'izay. Maro satria betsaka koa ny olona fa mivezivezy ianareo ka tsy maintsy zay ao anatin'ny fitandronana filaminana zany ka tsy maintsy mimobiliser olona maro zay. Satria zareo zao ry tomobila ry tsy hainao sao dia misy androba sy namany ry tsy maintsy kajiana zao rehetrarehetra zany. Fepetra noraisin'ny mpitandro ny filaminana mba hisin'ny filaminana sy hiatrehana ny fankalazana ny fahatsiarovana ny tolon'ireo tia tanindrazana malagasy izany.